sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika tokoatrany isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, tsy misy hevitrevitra. Ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika. Ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fagniry. Arahaba rireny masina niteraka ilay mpanjaka mpifehy ny tany aman-danitra mandrakizay amin'ny fofeny fitiavana no iarabanantsika rehetra izay magnaraka tsy tapaka ity onjapeo ny radio Fagniry mamintsika ity, izay onjapeo mitady mandrakariva ny ampanjaka ny fanjakan'Andriamanitra eto amin'ity diosèzy mamintsika ity. Toloranay fiarabagna manokana atsika eove jiaby tratra n'izao fety fankalazagna ny Masina Maria renin'Andriamanitra izao. I Masina Maria rahateo no mpiaro voalohana ny Madagasikara ka hitalahoantsika ny vavaka ataony mba hanamina atsika rehetra sy amizay kasy atsika atao rehetra. Ary faly miarahaba atsika ihany koa amin'izao voalohan'ny volana janoary izao amin'ity taona 2020 ity. Enganeka ny fahasoavan'Andriamanitra no anambina atsika amin'izay ataotsika sy amizay kasy atsika atao rehetra mandritra ity taom-baovao ity. Koa amin'izao fiandohan'ny taona izao dia toloran'ny eglizy loha hevitra isika ny hoe renin'Andriamanitra sy mpanjaka vavy ny fiadanana i Masina Maria ndeo renesitsika ireo vakiteny masina arosin'ny eglizy amintsika izay arahana fampianarana sy torteny avy amin'ny Monseigneur Archevêque Ray Aman-drenitsika. Fanisana tamin'izany andro izany dia niteny tamin'i Moïse ny tompo nanao hoe mitenena amin'ny Arona sy ny zanany hoe hitsodrano ny zanak'Israely ianareo dia hanao aminy hoe hitahy anao sy hiaro anao aneny tompo, hampamirapiratra ny tavany aminao sy hamindra fo aminao aneny tompo, hanandratra ny tavany aminao sy hanome fiadanana anao aneny tompo. Dia izany no hametrahany ny anarako amin'ny zanak'Israely ary izaho hitahy azy. Izany ary ny tenin'ny tompo, isaorana ny Andriamanitra.
Yanareu Senavita Talu Demanzare Kisa Awamili Kristi Yanareu Senavita Talu Demanzare Kisa Awamili Kristi Niachana jamani chane Nisiku tibili Katauni mamira chewa Misikia nitabali Teufanta chinyuru naya Rakani nieri nau Kandela nirafirene Checha nivuti nau Nibawukare tengane Nidendane maniko Nibawukare tengane Nidendane naranau Akifani siyang saripinele Nisatukuni Fayanau demitsara zire Dire nyaradarini Yanareu Stella Vitatalu Demanzare Kisa Awamili Kristi Yanareu Stella Vitatalu Demanzare Kisa Awamili Kristi Mayanau demitsara bawa Kana kanitsini Simanzaka mirafirene Jeji satukuni Nivawokare chengane Nidera jamanito Nivawokare chengane Nidera nyanaranamu Fanitani kurena chimi Sizai chimamukacha Andemani tamangu andemani Chikya vichimina Enganeka ichimina Chikya tanda andemani ta Kaumasina yela nibazata Ninenarani Uninai chane wanira Nadefanizanani Senumenya na swava Yachikia nulifikiavani Yanareu Stella Vitatalu Demanzare Kisa Awamili Kristi Yanareu Stella Vitatalu Demanzare Kisa Awamili Kristi Vakiteny masina faharoa taratasy ny masinday Paoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Galasia. Ry kristianina havana, raha efa feno ny andro dia niran'Andriamanitra ny zanany, nateraky ny vehivavy sy nateraka teo ambany lalàna mba hanafaka izay teo ambany lalàna sy andraisantsika ny fananganan-janaka. Ary noho ny mahazanaka anareo dia niran'Andriamanitra ho ao anatin'ny fonareo ny fanahin'ny zanany ka miantso hoe Haba Ray. Koa tsy mpanompo intsony ary ianareo fa zanaka, ary raha efa zanaka dia mpandova koa noho ny ataon'Andriamanitra. Izany ary ny tenin'ny Tompo, isaorana ny e Andriamanitra. Alléluia, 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 Alléluia. Eo mba tsika mianakaviny ny Tompo ho tanteraka tokoa ane zany. Evanjely masy ny soratany masinday Lioka, voninahitra aneo anao ry Tompo. Lioka toko faroe andininy faheniny ambin'ny folo ka hatramin'ny faraiky amby roapolo. Tamin'izay andro zegny dia nandeha aingina nankany Betlehema ny mpiandrondry
ka nahita any Maria sy Josefa ary ny zazakely mandry amin'ny finanam-bilogna. Ary rehefa nahita azy izy ireo dia nampiely ny teny nolazainy taminy ny amin'izay zaza izay. Ary zay rehetra naregny dia gaga avokoa tamin'izay nolazainy mpiandrondry taminy. Fa i Maria kosa nitadidy izay zavatra rehetra izay ka nieritreritra azy tao am-pony. Ary nodiny mpiandrondry nidera sy nankalaza n'Andriamanitra noho ny zavatra regny sy hitany araka izay nolazainy taminy. Ary rehefa afaka ny avaloagn'andro ka hofragna ny zaza dia natao hoe Jesoa no agnarany araka ilay nataon'ny anjely fony mbola tsy nitorotoronigny tao an-kibo izy. Izany ary ny tenin'ny Tompo, deraneo anao ry Kristy. Ry kristianina ava malala sy sika olo araika ziaby afaka mitandre an'izao fampianarana amin'ny andro voalohan'ny taona izao. Andro voalohan'ny taona tokoa izao, taona vaovao 2020 sy 2021 isika izao. Ka ankafaliana, ankaravona, entany mpitiavana no iarabana sika siraikiraiky. Isika eovy missionnaire vita batemy ka iraina ho tabernakla vaovao eo anivony izao tontolo izao. Isika olo raika jiaby araka ny voalaza teo ka dia faly manolotra ny firarisoa ho mba hasodrano ary vavaka ho ansika jiaby. Izao tokoa ny fotoana ifanolorasika firarisoa ka ny sodran'Andriamanitra tokoa sy ny fahasoavana ny anenika ny fiainantsika manontolo mandritra n'izao taona vaovao izao. Ka vitan'izay 20 izay ny rasy rehetrarehetra izay 20/20 lazaisika zay ny mba vitany amin'izay fa mba fiaina vaovao zay le novasika hoe départ vaovao no etresika n'izao 20 izao. Ka dia miarahaba ansika mianakavy ka amakivaky nyity taona ity sika ka ny fitahin'Andriamanitra ny anampy isika sy isika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika no entsika ary manorina an'izao taom-baovao izao. Ka au départ vaovao tokoa isika hitoetra ao amin'Andriamanitra isika fa satria izay no lalana ahafahantsika manorina zava-baovao sy isika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika lay sodran'Andriamanitra talahosika amin'izao taom-baovao izao hiasa raha miasa koa isika, raha miova isika. Io lailazainy papa hoe mila changement radical isika miatrika an'izao zavatra iainasika izao sy afenina tokoa manko fa maro ny korontana nentin'ity valana retina ity ka izay no nahatonga sika ny anso azy hoe korontana virus mino sy matoky arisika fa arak'izay fanirisika zay ny faniriny rehetrarehetra dia mba ho taom-baovao vaovao izy amin'ny lafiny rehetra raha ny fosika no vaovao zany hoe avy mibebaka isika ka mametraka an'Andriamanitra eo anivon'ny fiainantsika tahaka ny nametrahantsika any Jesoa teo anivony tranon'omby okany itoerany Jesoa ny fiainantsika manontolo dia ho tanteraka lay teny faneva napetraka sika tamin'izao taom-pikatroana zao départ vaovao, fiangana vaovao, vokatry ny fiovampenitra mahery vaika, changement radical isika. Mila fibebana tokoa mba ho isy ny fiovana ka sy ho isy anefa izay fiovana zay raha sy folakevitra isika, mila conviction ary io isika folakevitra io no misafidy ka io no mahatonga sika araky ny tenin'ny papa na ho rendrika isika satria manaiky ny rafitra loha entin'izao tontolo izao ka nahatonga an'izao korontana virus izao
sy inona izany fa nikorontana ny fifandraisantsika amin'ny zavaboary araky ny fampianarana nataosika tamin'ny androny noely ka miova tanteraka ny toetrandro ankehitriny, miova mikorontana ny fiainana andavanandro noho izany korontany toetrandro izany, ary mikorontana raha teo koa ny fiainana andavanandro noho ireo fitiavatena, fialonana ny avonavo. Io no entsika hifandraisana ka sy mahagaga raha ny herisetra fanolanana ady no zary fiainana re isaky teteka amin'izao fotoana izao. Ka ary indrindra araky ny sohitatsika matetika dia ny fianakaviana no mitondra faisana voalohany amin'izany korontana tanteraka ny fifandraisana amin'Andriamanitra ho isika, ary izay no natonga sika andinika bebe koa momba ny anjara toeran'ny fianakaviana mba ho depart vaovao ho isika, ary amin'izay fianakaviana zay araky ny afatra ny Papa amin'izao taona ny Masindray Josefa izao andinika bebe koa ny vocation ny ray mila baba izao tontolo izao, zany hoe sy ny ray mpianakaviana ahafantatra ny vocation maray mpianakaviana fa sy ray mpiteraka fotsiny fa ray mpikolokolo mpikarakara mamelona ny fianakaviana, ireo mpitondra isa sokaziny na mpitondra ara-panahy na mpitondra ara-nofo hatrany amin'ny faratampony ka hatramin'ny ireo manana didy mikarakara fianakaviana ho isika. Ny fianakaviana no sohitatsika sara tamin'ny andro naseroasika ny fianakaviana masina, fa ny fianakaviana ho isika dia izay misy fiombonana na sekoly io na communauté io, communauténa masera, communauténa pretra na fanjakana io na toeram-piasana io, rehefa misy fiombonana dia aoka andinika an'izay maha-fianakaviana ny fianakaviana zay, ka ao indrindra no andiniana an'izay vocation-ny ray izay mba sy ray mamoritra fosiny mitondra ny fahefana mamoritra fosiny fa ray toteny tahaka ny Masindray Josefa hoy ny Papa, ka hitarika ny olona ikasaka ny fiombonana ary ifampisimbana ifanasoa, satria efa tena potika ny fifandraisantsika eo amin'ny fiainantsika andavanandro, ary ny ray baba dia mba hikaroka koa ny rariny sy ny hisiny ary amerina indray ny fifandraisana eo anivon'izay tontolo mpiainantsika ny fiarahamonina sika izay, ka rehefa miverina amin'ny lohan'izay tontolo mpiainantsika ny fiarahamonina sika zay dia hita ny fivelarana marina tokoa isika, dia ny fivelarana maha olona manontolo sy ny olon-drehetra, ka raha tanteraka izay fivelarana izay dia ho tody amin'ny fankalazana ny tontolo mpinoana isika, zany hoe ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra miverina amin'ny loana ho isika, ary dia izay no irisika ary amin'izao taom-baovao izao anaovasika depart vaovao, fiaingana vaovao isika, ka ho pentecote vaovao tanteraka izay hoy ny Papa raha misafidy any Kristy isika eo anivon'ny fiainantsika sy ivon'ny fiainantsika, ary dia ampianarin'ny Papa ny lalana amin'izany isika dia hoy izy hoe aoka isika anorina sy amboly tontolo mikolokolo ny fifandraisana culture des soins hoy ny Papa, izany hoe samy ezaka mba manarina ny fikolokoloana manomboka amin'ny fikolokoloana ny zavaboary ary ny fikolokoloana ny fifandraisantsika samitsika, ka atomboka atsika eo amin'ny fianakaviana eglizy kely zany, ka mivelatra amin'ireo fianakaviana maro ny tanysaisika teo, ka raha tanteraka tokoa izay ka miova ny fiainantsika dia amokatra sika ary amokatra voasara, ary dia izay nirisika amin'izao taona vaovao izao mba hamokatra voasara sika ary voa maharitra ary voa amelona ny
mahasikasika ka izay indrindra ry kristiana ava malala no mahatonga ny eglizy ary mampirisika sika amin'izao fanomboan'ny taona izao ibazina manokana any Masiny Maria satria izy ny modely sady mpivavaka ho asika ka niafatra ny papa amin'izao fanomboan'ny taona izao zay andro natokana ivavahana ho an'ny fandriam-pahalemana sy ny fiadanana eran-tany dia mampasiahy asika araka ny voalaza teo fa mila ho kolokoloana ny fifandraisasika culture des soins hoy ny papa ka i Masiny Maria indrindra izy renin'ny Kristy dia manampy asika ahay ikolokolo an'izay manodidina asika zay. Masiny Maria no antsoina hoe renin'Andriamanitra satria renin'ny Kristy izy ary matoa ny papa ary nifidy an'ity voalohan'ny taona ty ho andro ny fandriam-pahalemana sy ny fiadanana ny papa Masinday Paul fahenina moa taorinany ny Konsila Vatikanina faharoa fantatra sika taorinany korontana ny ady lehibe no nanakana an'ity andro voalohan'ny taona ty 1er janvier ho andro ny fandriam-pahalemana sy ny fiadanana satria andro ny Masiny Maria renin'ny Kristy no fiadanana izy no mamitra-pihavanana antsika ka izay no mahampanjaka vavy ny fiadanana any Masiny Maria satria ao aminy i Kristy zay misy any Kristy tokoa no feno fiadanana ka okakoa ary sika miaraka amin'ny Masiny Maria itoetra ao amin'ny Kristy mila fikolokoloana izany rehetra zany ho isika teo sy tanteraka raha sy manao safidy matotra isika amin'izao voalohan'ny taona izao mila misafidy any Kristy isika ka hiara-dalana aminy ary miaraka aminy ary miaraka amin'ny Masiny Maria sy Masinday Joseph araka ny lazaisika teo taona ny Masinday Joseph ity taona ity ka amin'izay dia ho tanteraka ireo afatra napetraka sika amin'ny ny afatra pastoraly amin'izao taona mpikatroana izao ka ho fianakaviana eglizy kely tokoa ny fianakaviasika ary izay no nahatonga sika isafidy anio lalana pastoraly io de ny lalana pastoraly fianakaviana eglizy kely fototra sy loharano ny asa pastoraly rehetra taona pastoraly vaovao tokoa izao ka irisika ary ho lasa paka ao amin'isika tokoa io miteny faneva mba ho départ vaovao ary départ vaovao eo anivon'ny fianakaviana eglizy kely ary ny ray rehetra amin'izao taona ny Masinday Joseph izao ahita ary ivelona ny vocation mahababa maharay tanteraka izay raha tahaka ny Masinday Joseph mitoetra ao amin'ny Kristy sy mandeha ho azy zay fantatra sika ny tantarany Masinday Joseph fa nasongadiny evanjely kosa nefa na de sy misy resaka maro nataon'ny Masinday Joseph fa lehilahy marina i Masinday Joseph lehilahy tia vavaka Masinday Joseph lehilahy manaza ny tokantranony i Masinday Joseph ka izay indrindra raha matetika milaza isika hoe inona moa no mampahantra sika amin'izao inona no mahatonga sika ho rasy ary mikrosofahana ny fiainantsika dia matetika sika milaza sy ny arena no tsy misy sy ny manam-pahaizana no tsy misy sy ny mpanao politika no tsy misy fa mila olo marina izao andro iainasika izao mila olona tia vavaka izao andro iainasika izao mila olona miasa tahaka ny Masinday Joseph izy ny mpiaro ny mpiasa rehetrarehetra ary de namelona ny tokantranony izy ary izay natonga ny Jesoa nantsoina hoe ilay mpandrafitra ka izay indrindra aoka ho modely ho an'ny taranaka ny ray izay indrindra ny tadiavin'ny papa raha milaza izy hoe mila baba izao tontolo izao mila modely ny taranaka amin'izao ka ny ray
nooka ho modely amin'ny ao amin'ny fianakaviana ka mety mahavozo isika mety mieritreritra hoe ahoana natongavan'izany amiko i Josefa koa dia voninahity-tsaina ka izay indrindra aoka ho ilay tenin'ny arkanjely nataony tamin'ny Josefa nataony tamin'ny Maria nooka ho raisika eo ampanomboana an'izao taona vaovao izao anaovasika départ vaovao fiaingana vaovao ho indrindra ny arkanjely Gabriely na tamin'ny Maria zany na tamin'ny Josefa aza matahotra ry Maria fa sitraka Andriamanitra ianao ka izay koa nolazainy arkanjely Gabriely amintsika sy kiraikiraiky fa indrindra ho an'ny raim-pianakaviana rehetrarehetra aza matahotra fa sitraka Andriamanitra ianao ka izay indrindra raiso ny vocation maharay ka mirosoa tahaka ny masonay Josefa na ilaina aza andositra any Egypte zany hoe andositra ny rasy dia aza misalasala isika amolaka ny tenantsika anisan'ny rasy ny toka ny zava-madomelina izay manapotika ny fiainantsika elao lavitra tahaka ny elan'ny Josefa tamin'ny reo nandrosirany an'izay amono ny zanany izy mamono ny taranaka ny toka mamono ny taranaka ny zava-madomelina mamono ny taranaka ny fanampitehina ny zava-boary amin'ny alalan'ny motro ka elao lavitra marina ilaina ny mamelona azy ireo fa amin'ny alalan'ny rariny sy ny hisiny ary ka tsy ho mandrakariva ny soa iombonana ary mahaiza amin'ny fatotsimana ka izay koa engany ho feno ny fanahy masina isika menakavy amin'izao taom-baovao izao ka na inona iseho amin'ny fiainantsika dia sy atahotra tokoa isika amin'ny famakivakiana ny taona vaovao io fa ho feno fiadanana sy fandriampahalemana amin'ny ataosika fa indrindra raha manao ny asan'Andriamanitra isika dia fataro fa Andriamanitra no anao ny asasika tahaka ny nataony tamin'ny Josefa ary de lavorary zany hitasika zany na dia sarotra aza eny fantatra sika fa sy nahita trano itoerana izy ireo rehefa ho teraka i masiny Maria rehefa ho tonga olombelona ny zanak'Andriamanitra nefa natoky ny famindrapon'Andriamanitra izy ka sy niala tamin'izany ka izay koa aokazika atoky ny asan'ny fanahy masina atoky ny famindrapon'Andriamanitra ka hitoetra ao amintsika tokoa ny Jesosy ka mokatra be isika tahaka ny masiny Maria sy masinday Josefa masiny Maria izay naneky ny toerany izy Jesosy ary izay fankatoavana izay no nahatonga azy ho renin'Andriamanitra zany hoe mila mivelona ny finoana isika izay no mahatonga asika milaza hoe olon'ny finoana olon'ny fanantenana olon'ny fitiavana ny konsila tany Efezy tamin'ny 1:731 no namaritra ho teny finoana izany hoe renin'Andriamanitra i masiny Maria nambara tany amin'ny konsily tany Efezy manko fa sady ten'Andriamanitra no tena olombelona Jesosy ka noho izany i Maria renin' Jesosy Andriamanitra dia renin'Andriamanitra ararotsika tokoa ary izao fotoana izao anaovana fandaliana-pinoana fohy de fohy momba ny resaka finoana satria maro ny resaka ataon'olona mikasika azy io raha amin'ny ankapobeny ary raha tena tsorina dia miseho amin'ny endrika telo ny finoana telo nefa mifaninotra ary sy afaka misaraka na dia miseho amin'ny fomba maro samihafa nefa izy telo aoantsika ary ny fanazavana misy ny atao hoe finoana inona ilay nambarasika teo io ny atao hoe dogma miainga avy amin'ny fekempinoana faritin'ny Eglizy mety miseho voalohany io nefa mety miseho farany mety sara ka anjaratsika io ny ilana ny fandaliana-pinoana eto dia efa nekena ohatra zao hoe Masiny Maria renin'Andriamanitra efa nekena taloha no mahasady Andriamanitra no maha olombelona an Jesosy vokatry ny fisanganako velona dia
araky nylendritsika teo anefa efa tateoriana efa tamin'ny siècle fahadimy tamin'ny raika amin'ny 300 vao nekeny konsila tany fezy io teny finoana io ka natao dogma ka rehefa natao dogma hoe sady Andriamanitra n'olombelona Jesosy dia mazava ho azy i masiny Maria renin'i Jesosy Andriamanitra dia renin'Andriamanitra ihany koa ka ny fiainana sy ny andrin'izay anefa ny fiainan'olona an'izay finoana izay fa efa ny ainana ka io natao hoe finoana iainana ka ndraindray mety ateoriana koa ny finoana iainana mety aloha izy eto zany dia aloha ary mila fandalinana koa izay satria sy maintsy ny finoana sy maintsy ankalazaina dia ndraindray koa mety ankalazaina mialoha ny finoana ohatra zao ny efa taty aoriana ela be vao noraisina ny masindray Josefa mpiasa zany hoe efa vokatry ny fiainana ka izay rehetra zay no ambarasika mba hahafahasika mivelona ny finoana amin'ny lafiny rehetra ny finoana inoana ny finoana ankalazaina ny finoana iainana ka io no atonga asika milaza hoe aoka isika ampitrotra ny finoana sy ny fiainana andavanandro ka raha oraisika ireo tenin'Andriamanitra arosony eglizy amin'izao fankalazana manetriketrika ny masiny Maria renin'Andriamanitra ka ivavahasika miaraka aminy ny fandriampahalemana sy ny fiadanana eo anivon'izao tontolo izao dia ambarany vakiteny voalohany fa ho tanteraka izany rehetra izany raha ao amin'ny sodranon'Andriamanitra isika ho indrindra ny bokyny fanisana ianso ny anarako amin'ny zanak'Israely izy ireo ary sodrano azy ireo aho hoy ny Tompo manantena ary sika arak'izay bokyny fanisana izay fa ny sodranon'Andriamanitra anenika ny fiainansika isika koa dia tahaka ny Moïse sy Arona araky ny voalaza ao amin'io vakiteny io zay nandalo fotoana sarotra voatery izy ireo nijoro teo amin'ny lohan'ny faraona sy ny olona zay nanenjika azy ary dia maro ny fisalasalana fa izay koa nijoro izy ireo nentaniny fahendren'Andriamanitra sy fanahy masina ka ingany isika mamakivaky an'ity taona vaovao ty mba izoro tahaka ny Moïse sy Arona anambara ny finoansika ilay finoana nazavaina tamintsika teo ka oka isika izoro vavolombelona tahaka azy ireo manana modely sika amin'izany raha neto Madagasikara fa indrindra amin'ny fiainam-pianakaviana dia Victoire Somanarivo sy Lucien Boudvaso isika ka engany isika araky ny voalaza sika ho fianakaviana eglizy kely misy an'Andriamanitra ka OEOV missionnaire isika tsirairay avy ho tabernakla velona tahaka ny masiny Maria tahaka ny masinay Josefa matoky sika sy ao anatin'ny fiandanana matetika isika dia sahiran-tsaina ka okary isafidy any Andriamanitra ka amin'izay ho tahaka ny masinay Josefa zay ny safidy rehefa fantatra ny lalako ombana olo-pinoana ary sika olo-pitiavana olo-panantenana ka matoky sika fa iova tokoa ary dia ho taona vaovao tokoa izao taona 2024 zao ka manantena isika fa ho taona amokatra tokoa eo amin'ny fiainansika amokatra izy raha mahay mifampisimbana isika raha mahay mifanasoa hoy ny Papa ka ikasaka mandrakariva ny soimonana raha sy zany dia ho rendrika isika engany sambo tafita isika ka ho taom-pasoavana ho taonjina tokoa ity taona vaovao ty ry Jesosy zanak'Andriamanitra i masiny Maria reninao sy reninay olombelona dia mahalala zay mahasoa anay sady be fitiavana anay i masiny Maria ko ampianaro zay no nivavaka taony mba hay ampifanaraka ny fiainanay sy ny finoanay ny fanirianay sy ny asanay ka natanteraka ny sitraponao sy ny fitiavanao tahaka azy izahay ry masinday Josefa ray mpitaizan'i Jesosy sy ray mpiaro an'izao tontolo izao
maro ny ray amin'izay mpiainy rehetra mbola sy tena malala ny tena vocation ampianaro izahay fandrindra ny ray rehetrarehetra ireo manam-pahefana ireo ray mba ho ray tokoa ho ray mamelona iray manompo mikasaka ny soa iombonana ka am'izay afaka andresy an'ity korontana apetraka nyity korontana virus ty izahay ry kristianina ava malalana misy odrano antsika menakavy ao amakivaky nyity taontiana isika ka hitondra fahasoavana sy fiadanana antsika tokoa ny ity taona vaovao ty omba atsika menakavy tokoa ny tompo ka isodrano anareo ny ray ny zanaka sy ny fanahy masina hitantana ny disika kristy ka ho tafita soamantsara isika isorana ny Andriamanitra. Amen. Amin'ny anarany ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina. Amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho atsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy ho atsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny aina olo raika ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania.